Info News Volvo. Info News Volvo. Info News Volvo. Isaorana trano fanarahanao ny Le Cœur et la Voix de Madagascar amin'izao fotoana izao ary asaina ampitiavana ianao anaraka ity fanajiadiana ity. Ireo toerana maro eto amin'ny Antananarivo dia isan'ny toerana manana ny tantarany sy ny mampiavaka azy ihany koa ny fokontany anosim-paritra nahatsinanana ao anatin'ny boribory tany fahaefatra. Arahintsika avy hatrany ny andinindiny miaraka amin'ny filohan'ny fokontany Randriamananjara Marta. Araka ny tantara dia ny hoe sandy mobalady io ary tatizy no miala sasatra amin'ny fotoanandro tamin'izany fotoana izany ary mbola misy taranana eo amin'izao fotoana zao. Tena sahy be mihitsy izy taloha zao hoe fa eo ihany satria reo taranana mandrafina an'ilay rehetrarehetra dia fa sahy amina maritra ny tanàna satria mibadily tanàna. Ary izy io moa manamboninahitra manamboninahitra mihitsy izy tamin'izany fotoana izany tamin'ny andro. Dia manarak'izay a mahatonga an'ilay misy fatrana tsinany naraka araka tantara voalazany hoe araka tantara dia ohatran'ny nosy zany misy anosy be misy anosy zany misy takazany de hoe misy tamin'ny andro taloha be tany zany misy tonga zany benka. Isan'ny olana lehibe setrainy fokontany ankehitriny efa aratsiny lalankely mampitohy ireo faritra maro ao amin'ny fokontany. Tery amin'ny toerana avy tsy misy arifanina fendra amin'ny maloto sy fako ireo lalankely ireo. Araka ny nambaran'ny tompony andraikitra dia efa taona maro izao no tsy nisy fanamboarana natao. Etsy an-dany koa nefa ny tsy fanajan'ny mponina ny fahadiovana sy ireo foto-drafitr'asa ka tsetsina ireo lakandrano ary mitobaka amin'ny lalankely ny rano maloto sy ny fako. Ny fokontany tamin'ny nanomboka tany amin'ny taona 80 dia tena nahavita be mihitsy nanamboatra lalana fa singa efa simba izy amin'izao fotoana izao dia tena simba tanteraka mihitsy atreto aloha mangataka izay fa mbola tsy zany efa nisy ihany a maty amin'ny faritra avaratra atsy saika ny amin'ny faritra avaratra ao a dia betsaka ny andikapeko dia nanaovana ezaka manokana mihitsy satria mijany ilay olona mitondra bety ivaka any izao avy any faritra avaratra misy olana io mijamba tsy mahita atsy avao faritra avaratra mihitsy dia nanaovana tena ny talao mihitsy tamin'ny kommune tamin'ny andro ny edikara jatondrava io mba jery mihitsy vita aloha izany dia miava vaty ao dia zovony anitra zay zao lalakely any ve tafilo eo amin'ny lafi ny fidiram-bola indray manahoana sahirakirana ihany manko ny fokontany amin'izao satria hoe tsy manana tetibola iasana mihitsy tsy hotanao zao zao ataony document any momba ny taratasy ara-panjakany zay zany ny veloma any tsy danse sisisa teto tsy ny veloma any amin'izao fotoana dia manahoana ny resaka karama indray ho an'ny atao amin'ny fokontany tompona andraikitra atao amin'ny fokontany ny karama amin'ny président sy ny vice président dia fanjakana fobe no miantoko tsy ara-potoana enim-bola na takadina voatoko nefa ny karama anay a tena karama kingy sy zao ny karama desamily tsy ambolana eritreritinao zany fa tena ny asa ataonay nefany a azoko ambara aminareo a fa amindreo misyte reo vity any tony tsy mitotona teminy efa tonga fotoana tonga tezao tonga tezao dia tsy mazatao nefa ny karama ampresidan fotan sy vice a tonate ny secretaire sy ny trésorier dia ny commune no manjo azy. Manoloana ny hatrany namoizana hain'olona efatra ny faran'ny herinandro teo dia nanentana ny mponina ny filohan'ny fokontany mba tsy hanao tompontrano miomy ny tompona andraikitra ao amin'ny fokontany fa hampandre azy ireo avy hatrany raha fantany vao misy ny tranga mampiay ay fakomany mantsy e tamin'ny lahadialina tamin'ny folo alina angamba iny zany nisy eo le famaizan'ny tranon'ilay olona namoizana zazanakitiry zazakitiry nyray ny zaza izy zao amin'izao fotoana zao a mbola tsy fantatra ihany koa satria mbola nyompitaly izy azy io ny zavatra mampalelo anay nefa ny dia amin'izao fotoana izao tety zahay maly tsy na eny vaovao mihitsy momba ny hoe misy zanitra
tsa tapakandro maraina tahaka an'izao zay mandrapa tonga any amin'ny roa ambin'ny folo amin'izay zao misy pezida vona filazana amin'ny alalan'ny haino manjery zay de tsy mba manana fitoanana mihitsy fa anaovako antso ninina zavatra miseho atao faritra ny fokotantsika de mba engaviny pezida ny fokotany superandiasa aminy a mba hampandre aingana za araka ny azo ataoko na fandipalemana io na inona io a satria zay ny fiaraha-miasa atao faritra ny fokotantsika mba hahafahana mifanampy a eo aminao ny tadiavitako zao.